Voninahitr'Andriamanitra ihany ijoroako vavolombelona eto. Misolo tena ny Papan'i Lola Jean izany. Fa mama tsy hita mihitsy fa alao izany izaho no misolo tena azy. Ny ijoroako vavolombelona aloha izany an dia araka ireny ilay perikopa tamin'ny tamin'ny heriny ireny hoe sabatr'i Jehovah mahery an, lehibe an, sady mafy. Dia efa iray volana angamba izay an, nisy le izao moa izany le manao ny tombam-pananana ity no tena malaza any amin'ny domaine any satria gratuit le izy dia ohatran'ny manararaotra daholo ny olona. Dia nisy nanao an'izay tombam-pananana izay izany hozy ilay dadatoanay hoe ndry hozy izy ataovy haingana fa ndry irery ny zanak'i mamanareo dia tonga dia ataovy. Fa le izy le le izy liste maromaro misy any ambanivohitra tanimbary, ny trano aty Antananarivo zany efa za ihany zany, zay le maharatsy an'le tokana satria enao ihany de enao ihany mikarakara an'le izy. De efa iray volana le izy zany nokarakaraina de nalefa tany amin'ny domaine. De tonga tany de hozy izy le olona hoe aty afaka iray volana hozy izy vao vita. Dia za zany manao an'ilay izy sady hoe tia ve dia ho vita dia ohatran'ny miahy foana zany hoe tsy tsy vitako zany, tsy haiko zany satria za tsy mba mpidipiditra any amin'ireny toerana ohatran'ireny. Dia talohan'iny pericopy iny zany dia dia hozy izy aho hoe za hoa tsy hieritreritra an'iny intsony fa apetrako amin'i Jesosy iny hoe mivaly iny dia mivaly. Dia sady mivavaka aho dia vita ilay perikopa ny nivoaka ny perikopa sabata dia sabata hariva dia efa nanomboka nitondra vavaka amin'izay hoe sabatr'i Jehovah nalefako any amin'ny toerana any amin'ny domaine sy ohatr'izany izany aho hikarakara an'ilay dossier izay zavatra manakatsakana hoa dia noho ny amin'ilay sabatr'i Jehovah mafy sy mahery sy lehibe hoa dia tsy maintsy mivoaka iny dia kanjo a tamin'ny larobia izany dia voaka soamatsara ilay izy. Dia izay voninahitr'Andriamanitra, izany hoe tsika izany an, rehefa rehefa misy zavatra ataontsika dia aleo tonga dia mahatoky, za izany mbola tsy nanana finoana hoe hivoaka ilay izy fa mbola ny herin'ny tenako no nentiko, nefany aho ohatran'ny misy bitsika foana hoe efa namena anao ilay fahefana dia tsy inona fa ilay sabatr'i Jehovah. Dia za koa zany mbola miteny any, za koa zany zao manomboka amin'izao rehefa mivavaka ho ana marary ny tenako nareo zanako ireo dia ny andian-kapok'i Jesosy an ampiako an'ilay sabatr'i Jehovah hanasitranana an'ilay izay marary rehetra rehetra dia voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Voninahitra an'Andriamanitra irery ihany no ijoroana vavolombelona. Fiasan'Andriamanitra tany amin'ny toeram-piasana. Za zany ny miasa amina toeram-piasana anankiray any faritra Tanjombato iny dia izy io an le asa atao zany an misy permanence zay rehefa sabotsy. Dia zao zany tavohitra dia tena zaho tsy miasa sabotsy ka tsy mety mihitsy ka a! Tsy mety mihitsy dia zaho hoa tsy miasa mihitsy e! Dia ka ty orinasa ty mihitsy ozy izy miasa sabotsy nefa io asa ataonao io ozy izy e, io asa ametrahana anao io dia tsy mandeha io asa io a raha tsy tonga ianao dia Ka tsy mety mihitsy aho raha izany ko. Dia zao ozy izy, zao ozy izy, alors ianao zany ozy izy tonga dia asorina. Dia teniteny ihany. Dia ianao ange ozy izy tsy hoe miasa isan'andro isaka sabotsy isaka sabotsy e. Dia ka zay mihitsy zao no tsy mety amiko zay na tapatapaka ary. Dia tena zany dia miady teny foana zay. Miady foana, miady foana. Dia misy an'izany hoe rehefa tratra permanence zay dia tsy miteny, tsy mivolana. Za aloha no tsikaritra ry zareo zany. Maninona ary le ramose io tsy miteny, tsy mivolana rehefa sabotsy fa tsy tsy ohatran'ny isan'andro. Nefa toa mba be resaka ihany io rehefa rehefa andavanandro. Dia teniteny. Dia mitaraina amin'Andriamanitra. Mitaraina amin'Andriamanitra, mivavaka, mivavaka. Dia tamin'ny alatsinainy, tamin'ny alatsinainy amin'izay nisy ohatran'izao. Za zany nangataka tamin'Andriamanitra aloha ta zao vavaka nataoko za Andriamanitra oa mba mangataka aminao tsy ny sitrako ty tsy ny sitrapoko ty ny atao ah fa raha ny sitrapoko aho tsy manao an'ity asa ity ah fa mba mangataka aminao mba afao amin'ity andro miasa sabata ty fa mba mangataka aminao mba omenao asa tsy miandro tsy miasa miandro sabata azaka izay efa nangatahako taminao rehetra ireny dia tamin'ny latsinainy tsy nampipoizina zay. Nisy olona anankiroa. Ambony, eo amboninay zany, mihazakazaka izy. Aiza le pasitera teo iny hozy izy? Ka dia le namako, dia nankaiza, nankaiza pasitera? Zay mihitsy ilazan-dry zareo. Dia mbola lasa nivoaka any izy teo. Dia haingakaingana ianao, haingakaingana ianao fa tedavina. Rehefa misy inona ao? Dia ny asanay moa zany asana saro-pady e, saro-pady ny asanay. Dia vao misy miantso, miantso ny eo ambonin'ny tena dia ohatran'ny hoe misy inona foana. Dia ianao aza taitaitra fa tsisy n'inon'inona ao zao. Andao ianao afindra fa mety vahaolana ho anao. An! Dia afindra hoa fa sao dia dégradé zany, za tsy manao raha dégradé koa an! Aiza hozy izy hoe pasteur ve sao dia dégradé. Fa akarina kely ianao izy sady mifindra mba ho afakafaka ianao amin'ilay asabotsy. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa omaly raha ny datin'ny raha ny datin'ny androany dia. Tratran'ny permanence. Inona ny zavatra nisy? Nitelefaonina ny filoha lefitra. Hay ray aman-dreny aiza ianao izao? Any Ambohimalaza hono fa ahoana ny anaovana ny mpino? Ah. Io izany ka za tsisy tsisy azoko atao mihitsy fa za zao aty Antananarivo an. Fa telefaoneo izay tratrantso. Ah. Dia voninahitra an'Andriamanitra fa manao hisy eto aho izao anankiroa no tsy tonga Ankadibaziba. Tokantrano roa dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Dia inona le sabatr'i Jehovah sy Pasitera Maina? Za tsy naheno toriteny tamin'ny herinandro iny tamin'ny radio, tsy naheno an'izany aho, tsy naheno an'le fitantara iny fa ny tantaran'ny mpanompon'Andriamanitra tao anatin'ny toriteny teo vao gaga fa za mody hariva, miala any Antananarivo aho amin'ny dimy sasany aho tonga aty an-tanàna amin'ny fito sasany amin'ny fito sy fefany. Efa maizina, efa maizina. Dia misy lalana tena mangina, misy lalana tena mangina andehanana. Inona ny zavatra misy? Tonga tato anatin'ny saiko, nda hiorakoraka sabato Jehovah sy Pasitera Mahefa eny ambonin'ity bisikileta ity. Za nefa tsy naheno an'izy fa teto aho vao taitra. Aiza hay ve te hay ve toriteny tamin'ny sabata hoa zany? Mandeha amin'iny atsimon'Ambohimalaza iny afaka nanoranona ohatran'ny hoe be olona dia makany tsisy olona intsony. Nefa za fa anisan'ny sakana indray mandeha. Dia tsy maintsy handeha amin'ity aho fa maizina ny andro. Izao no nataoko eny am-pandehanana eny, Sabary Jehovah! Pasitera Mayol! Haingahaingana rahalahy fa inona ary ity a? Hum, ka be dia olona mijorojoro amin'ny sisitsisin-dalana iny dia tsy fantatra intsony hoe ho an'ny olon-tsara sa olon-dratsy. Dia miteny irery ianao, Sabary Jehovah! Pasitera Mayol! Dia ny telefaonina moa misy an'ilay fanambarana na apokalypsy. Dia mba mody miantso hoe, Allô, allô, ahoana rahalahy? Ah, za zao efa akaiky ka, ah, ah. Dia za pasteur sy pasitera Mayonne, inona ny zavatra misy? Isaorana ny Tompo Jesosy fa afaka le tahotra. Tena afaka ny tahotra ary tena marina le tenin'Andriamanitra takeo. Ampirisihina antsika koa zany Sabato Jehovah sy pasitera Mayonne miaraka amin'ny fahefan'ny ra Zanak'ondry sy ny teny filazana azy ny fanahy maherin'Andriamanitra. Rava ny fahavalo. Amen! Dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Efa mivaha koa zao ny problème any am-piasana eny amin'ny Sabato Jehovah sy pasitera Mayonne. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Mahafinaritra be. Ie, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ny hijoroako vavolombelona na dia tsy niomana ary. Tena misy zavatra tokony hijoroako vavolombelona mihitsy koa efa ela fa nisy fotoana koa perikopa talohaloha tany aho niteny foana hoe tsika indraindray rehefa mangataka zavatra dia rehefa vao azo amin'izay ilay izy dia adino ilay misaotra. Dia nisy fotoana koa nisy perikopa hoe ianao rehefa vao manao voady an dia fao ilay voady izay ataonao dia za mihaino an'ilay toriteny dia za mihitsy angamba na aleo fa harariva hoa za za no mijoro. Tsy mijoro izany aho rehefa vao ilay amin'ny hariva mahita excuse foana aloha amin'ny heriny indray na ohatr'izany. Efa nijoroako vavolombelona izany dia ilay zanako fara fara farany. Ah mbola tsy faralahy izy fa vao izy aloha izao ny lahy io. Izay izany an, niteraka izany izay mivady dia vehivavy. Dia avy eo indray niteraka indray dia mbola vehivavy. Dia sy hoe aleo tsy miteraka fa ohatran'ny vehivavy foana fa efa vavy anaka mihitsy angamba fa aleo tsy miteraka intsony aloha. Makamaka aina kely. Dia mieritreritra zany zay hoe tena maka aina mihitsy zay. Eva elaela kay kay ty za ty bevoka. Sosotra be daholo zay hoe le ty e bevoka ndray. Mbola mbola tsy hanina akory dia efa be nefa tena efa programme mihitsy hoe tsy miteraka izany mihitsy aloha fa vavy foana io raha vao miteraka eo. Kay to dia bevoka ndray hum. Dia efa vao bevoka mihitsy izany dia fa ahoana e? Fa ahoana? Bevokako inona moa izany? Dia avy eo amin'izay dia tsy ela an'iny akory tonga dia. Dia tonga saina aho hoe tena lahy hoa io zanako io. Ohatran'ny hoe vao vao noeritreretiko mihitsy hoe vao bevoka satria le olona bevoka ohatran'ny hoe misy mitady lahy dia misy mitady vavy. Dia le hitanareo le manaonao fikafika ireny hoe ah tsy mihinana tsaramaso hono izay mitady vavy. Dia ohatr'izao hono izay mitady lahy. Dia nefa izay tena tsy nanomana, nefa izay izany efa hoe raha reva hiteraka tsika dia tena arahana daholo ireny tenenin'olona ireny dia amin'izay tsika tena mahazo lahy. Ka tsy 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 nanam-potoana hanarahana an'izany akory fa tonga dia bevohoka teo. Tonga dia tena lehilahy aho angamba ity zaza ity satria tsy nangataka akoriny aho hoe omeo zaza dia ahoana ary aho no bevohoka. Dia tonga tany amin'ny bevohoka amin'izay zany dia tonga any amin'ny gynéco zany dia dia le misafo e! Tsy nanam-po mihitsy aho nefa za koa efa efa hoe za re vao za zany hoa tsy hanontany an'io mihitsy hoe lehilahy io sa vehivavy satria za tsy te harary fo be hoe lahy ve sa vavy dia hoe vavy ngambany dia efa tsy haiko intsony mihitsy. Tonga tany amin'ilay gynéco dia Ny hahatongavako tany an, hoe mijery an'ilay fotsiny hoe salama ve sa ohatr'izany fa za tena tsy manontany mihitsy hoe lehilahy io na vehivavy. Anontanian'ilay dokotera amin'izay aho. Efa vehivavy daholo moa ilay zanako anankiroa? An, vehivavy daholo an. Ary ity izany tianao ho fantatra izany ny an'ity hoe ino ity na ino? Raha lehilahy hoa dia, raha vehivavy hoa dia aza miteny. Dia ohatran'ny mihanahana be izy. Hay, aa, lehilahy ity ka. Ah! Lehilahy! Dia hay, lehilahy ity. Sao dia mbola miova? Aa, tsy miova intsony io. Aa, ianao hoa mbola miova io. Dia tsy miova intsony io. Tena mbola miova io e! Ianao izany tena tsy mino mihitsy hoe ianao izany mieritreritra hoe ianao vavy anaka kay kay ianao miteraka lahy ihany izany. Dia avy eo dia dia vita amin'izay fa nelako teo, nelako teo amin'ilay toerana ny telefaonina ny vadiko hoe bevohoka lehilahy, bevohoka lehilahy. Fa tsisy ohatr'izany tena ohatry falifaly tena tsy haiko e. Dia nefa za talohan'izany tamin'ilay mbola tsy niteraka efa nivoady aho zany hoe raha satria ianao zany ohatran'ny hoe eh mbola vavy indray e. Dia farany tavoady zany hoe raha zaho hoa ny amen'i Jehovah hoe lehilahy any aoriana any, zaho hoa raha omenao ry Jehovah zaho hoa hijoro vavolombelona, hijoro vavolombelona eny Ambohimarina hoa za. Satria zany eny zany tena hitako hoe any dia rehefa teraka amin'izay aho dia ohatran'ny tsy tadidiko intsony hoe nanao an'izany voady izany aho. Dia raha tsy voatonona ohatr'izao mihitsy izany, izay angamba no vao nitsangana izany fa raha tsisy nanonona aho mbola mety tsy nijoro. Dia tena deraiko Jesosy fa tena amilay be fa tena niteraka lahy ihany aho izany. Izay le. Mahafinaritra.